Tia Manuel Channel Nivavo. Fifaliana ho indray no manolotra ny arahaba ho anao manjoy ny fahitalavitra MTV ampanajana no anasako anao anaraka ny fampilalam-baovao. Mitohy ny asa tanterahan'ny vomesa mahaleo tena misahana ny fifidianana ho fiomanana amin'ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy. Mamarana ny fampiofanana ireo olona anatanteraka ny fanisana mpifidy ny CENI ary efa miditra ihany koa amin'ny fitsinjarana ny fampitaovana ilaina amin'ny fanisana ny mpifidy. Volaravoavy sy Tsirako Torsan. Tsy hodilany voalohan'ny volana oktobra ny fanatanterana ny fanisanam-pifidianana tafiditra amin'ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana hoy Soava Andriamaritafika mpapakateny ny vomiera mahaleo tena misahana ny fifidianana. Nambaran'ity tompony andraikitry ny senety ihany koa fa mamaraparana ny fampiofanana ireo olona natanteraka ny asa amin'ny fanisanam-pifidy ny CENI. Manohy ny fanofanana izay. Ny fanofanana moa mandeha isana ambaratonga. Tao voalohany dia nisy ny fanofanana ny toeram-panofana, izany hoe ny aty amin'ny rafitra nasionaly izany, dia ireo mpanofana nofanana ireo no nandehanidina tany amin'ny faritra, dia nanofana ihany koa ilay tokony andraiky ireo any amin'ny faritra mba hahafahana izy ireny midina eny anivo distrika manofana ny tokony andraikitra anivo distrika ao anatiny rafitra ny CENI avokoa izany rehetra izany. Dia amin'izao fotoana izao zao a mamaraparana izay fanofanana ny tokony andraikitra eo anivon'ny distrika izay. Ny fanofanana izany dia hidina eo amin'ny rafitra misehatry ny commune amin'ny ranombony eo, ary orinan'izay zany ireo rafitra misehatry ny commune ireo no mampita ny fanofanana ho an'ny mpisehatra mivantana ny vovokontany. Efa miroso ihany koa amin'izao fotoana izao ny fitsinjarana ny fitaovana ilaina amin'ny fanisana mpifidy. Ny fanisana moa izany a dia eo ilay kahie moa ny fiantsoana azy, mampakazany karne andraketana an-tsoratra ny mpifidy mombamomba mpifidy. Dia ankoatran'izay dia misy koa ilay tablette izay akana sary an'iny fisy na takelaka vita soratra iny miaraka amin'ny karapanaovan'ilay mpifidy. Ary misy koa takelaka anankiray a mandrakitra an-tsoratra ireo olom-pirenena izay tokony ananjoy fidy nefa tsy mbola manakara-panaotro, dia voarakitra an-tsoratra koa izay mba hahafahana mampita izany takelaka izany any anivon'ny tompona andraikitra ho amin'ny fanaovana raintsiny hoe potokana, izany hoe miainga amin'ny fanaovana soram-piankonana dia mankeo amin'ny fanaovana karapanaotro dia mba avy atrany ny soratra eo amin'ny lisitry ny fidy. Arak'izany dia mivonina amin'ny fanatanterana ny fanisana mpifidy ao anatin'ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana ny CENI.